Ovampirisiha ireo mpianatra sy ny daholobe ho tia mamaky boky dia nisokafana teo anivon'ny fokontany lazaina ny tranomboky izay anotokana ao anatin'ny kominina ambanivohitra Sabotsy sy Namena. Avy hatrany moa dia novatsian'ny fikambanana Trade Union France Saboky ity tranomboky ity. Nosokafana teto anivon'ny fokontany lazaina atao anatin'ny kominina ambanivohitra Sabotsy sy Namena ny tranomboky izay hanotokana ao anatin'ity kominina ity hatreto. Novatsiana boky vaovao misy 500 avy hatrany ity tranomboky ity. Izao moa nitotosa dia vokatry ny fiaraha-miasan'ny kominina tamin'ny fikambanana Trade Union France izay misehatra eo amin'ny fampiroboroboana ny fanabeazana. Nosafidiana manokana ny fokontany lazaina ametrahany ity tranomboky ity araka izao anazavany ny filohan'ny fikambanana Trade Union azy izao. Dia mahita fa ny fianarana ny fokontany na toerana anjereny dia hitanivo ny fianarana maro ny CEGEA ny PP ihany koa ny sekoly privé ary manaraka izany ny fokontany dia toerana anankiray fanazavany ny mponina rehetra satria tiako ny manamarika taona fa ny boky ao anatin'io ny fokontany io dia nazahana misafidiana malagasika manolino rehetra tsy nankizy ihany no entany nahiditra atao amin'ny tranomboky fa na ny tanora na ny ODP ary indrindraindrindra ny fanampiana ndreo ankizy tsy afaka miditra an-tsekoly izany hoe ao izy afaka manao fahalalana sy mampitombo ny fahaizana. Ny fokontany sy ny kominina no mitata n'ity tranomboky ity ary ny mpiara-miombin'antoka kosa no misahana ny famatsiana boky azy. Manampy betsaka ireo ray aman-dreny ny fanabeazana ny tanora ny fisiany ity tranomboky ity hoy ny ben'ny tanàna ny Sabotsy sy Namena. Izy moa izay nanao antso avy amin'ny anitarana fiaraha-miasa tahaka izao eny anivon'ireo fokontany hafa ao anatin'ity kominina iadidiny ity hatrany. Zao tranomboky izao andramato filoha dia tena mampafantatra anao fa tena hery ray ngezabe ho an'ny zanaky ny kominina ka mba mamela ahy ianao mba hisokatra araka nefa teninao teo fa mba tsy ny eto lazaina ihany ny azo tombontsoa satria manana fokontany roa amby roapolo izahay a ka zay fisokafana zay dia hosokafanay eo anivan'ireo sekoly publika sy privé mba ahafahana mamatsy an'ilay boky satria ny fokontany lazaina rery tokoa anay re tompoko e no manana tranomboky amin'ny fokontany roa amby roapolo eto anivon'ny kominina Sabotsy sy Namena e ka atao mba hitiavantsika mafy be. Union France dia manangona ireo boky any amin'ireny mpanota boky ireny ka mamatsy boky hatrany amin'ny telo alina isataona eny anivon'ireo Alliance Française sy ny Centre de Lecture d'Information et de Culture anany CLIC manerana ny Madagasikara. Zay ny kitoko lasy tokovavy no anakatonantsika ny fampalalam-bavao tamin'ity takariva ity fisaroana amin'ny tafotafo no atolotra honao nanaraka izany hatramin'ny farany ho manaraka indray ny fotoanantsika velomandompoko.